Ny porofony poniny mahajanga, ny firaisankina sy ny fifanomezan-tanana ho fankasitrahana ny zava-bitany président Hamady teo amin'ny tontolon'ny baolina kitra, ny fampandrosoana ny Madagasikara sy ny asa sosialy izay nafantarana azy hatramin'izay. Ny andro ny sabotsy fa 7 ny volana Jolay, ny fanokafana tamin'ny fomba ofisialy tao amin'ny Baobab Tui. Ny antony fiantsona, ny antony fanasana, ny fanombohetsika ankoany dia tsy ino fa ho mariky ny fankasitrahana ny zava-bika ary mariky ny ho fanomezam-boninahitra ny zavatra lehibe dia lehibe vitan'ny président Hamady tamin'ny tany sy ny firenena malagasy. Na iza manaiky, na iza tsy anaiky fa ny zavatra vitan'ny président Hamady teto Madagasikara dia tsy azo posehina ary tsy azo fafana ary tsy azo adinoina. Ka zay indrindra no nahatonga anay maromaro nama fianakaviana nanomana sy nanao an'izao hetsika izao. Tsika zao samy mahafantatra iza i président Hamady. Nampiavaka ny président Hamady ny finoany an'Andriamanitra. Anisany lehilahy mino an'Andriamanitra izy ary matahotra an'Andriamanitra. Izay indrindra no nahatonga azy mikatsakatrana ny tombontsoa iongonana amin'ny fiarahamonina sy amin'ny firenena. Izay indrindra no hahatonga any Andriamatoa Hamady nanangana io stady Rabemananjara io, ary io no stady synthétique voalohany teto Madagasikara, na dia mafy niady sy ny sehatra ny lomanosany nanaovana sy nahavitana ny zava-dehibe. Ny fahaiza-mitantana sy fahaiza-mitarika nataon'ny président Hamady teo amin'ny setry ny baolina kitra no nampiroborobo ny baolina kitra afrikanina sy teto Madagasikara. Anisany ny joro vavolombelona tamin'izany izy Samuel Eto'o kinta ny baolina kitra afrikanina. Je me souviens, mais je t'avais dit, je serais certainement le dernier à quitter le bateau si un jour il fallait que des lieutenants quittent le bateau. Et je veux même te dire, je ne le quitterai jamais parce que tu es un monsieur bon, tu es un bon grand frère et pour moi tu es un bon dirigeant. Je rêvais de pouvoir soulever ce trophée, ce magnifique trophée avec mes coéquipiers au Cameroun. Je n'ai pas pu jouer cette canne au Cameroun, mais je l'ai joué autrement. Je l'ai joué comme dirigeant, comme président de cette fédération, et pour moi c'est grâce à toi. Ce moment-là restera unique parce que la première Coupe d'Afrique, mes parents ne rêvaient même pas encore de m'avoir. Celle qui s'est jouée au Cameroun. La deuxième, j'étais déjà majeur, j'avais laissé les stades et je m'étais lancé dans cette belle aventure de contribuer à ce que le football de mon pays retrouve la place qui est la sienne. Et tout ça, grand frère, c'est grâce à toi. Tsy misy ny fotoana teo amin'ny tantaram-piainan'ny président Hamady ny fanilikiliana amin'ny fiaviana fa mampitambatra ny vahoaka malagasy. Et d'emblée, si je dois remercier, je remercie tout d'abord mes jeunes frères de Manchuria qui ont l'initiative d'organiser cet événement et de l'organiser. Chaque fois que les journalistes ou d'autres personnes me demandaient quelle est la clé de réussite, pourquoi vous étiez élu à la CAF, je ne savais pas. Honnêtement.
Mais brutalement, je dis toujours, ah, c'est grâce à Allah. C'est Dieu qui a fait ça. Parce que je peux dire que c'est impossible. Un garçon de Tambouam qui peut devenir à la tête d'une confédération africaine de football. Et surtout, vous étiez tous de moi. S'il y a quelqu'un qui a été le plus critiqué par les journalistes internationaux, c'était moi. Ny andro ny alahady fatelopolo ny volana jolay tao amin'ny kianjany Rabe Mananjara bary any Madagasikara ny fandona tamin'ny ekipa voafantiny Mayotte afisaorana amin'ny tafotafo no nasetry ny mpikarakara ny Djibril Ahmad tonga maro ny pony Mahajanga nanotrona tao amin'ny kianjany Rabe Mananjara. Vahoaka ny Mahajanga, saotra ny comité d'organisation n'ity jubilé ty satria enikady zay nimboninahitra ny tenako na tsy nankasitraka an'izany ny hafa fa niteto amintsika Mahajanga saorako manokana na ay nankasitraka an'izany. Ny comité d'organisation nanahoana ny fahitana ny fahitana an'le jobily dia réussite totale raha ny fahitanay azy mankasitraka mankatelina nefa nanisy le réussite zany tsy nisy io raha tsy teo anareo mpanao gazety namoaka an'izay rehetrarehetra zao nanao ny publicité namoaka nanao ny anareo tsy ho zavatra tamin'ny famohanany vaovao misaotra mankasitraka ny vahoaka ny Mahajanga ray manontolo mankasitraka satria na niantso zahay na nikarakara zahay na nanomana zahay rehefa tsy tonga ny vahoaka ny Mahajanga nanoana sy nanampy nanatrika dia tsy nisy dikany ny zavatra nataonay dia zavapoana ny zavatra nataonay fa dia mankasitraka zay ngamba ny zavatra azo le tenenina na izy niteneniny président teo na te ho ary nanakatsakana na te ho ary ny sabotage maro be Zagnahary io misy dia raha teneninay amindreo foana hoe matahora Zagnahary fa misy io fa tsy zay eritreretinao niany no ataonao io lalana mahitsy androany io misy tournant maray ambadika ary andro mazavany any io mbo maizika eo amaray averiko eto indray mandeha zao mbola tsy politika ny resaka fa rehefa tonga fotoana anaovanay politika sady tsy matahotra zahay ary tsy menatra hiteny hoe hanao politika amin'izay. Zava-dehibe ho an'ny pony Mahajanga ny fisiny izao Djibril Ahmad izao mbola ao anatin'ny fahavelomany no anaovana ny fankalazana ho fankasitrahana ireo zava-bitany. Mahazatra antsika rehefa mbola velona le olo tondrontsika molotra rehefa maty iny atsika voanatitra chevalier de l'ordre national iny voanatitra officier de l'ordre national atao magnambany hiala am'izay toetra zay zahay hiala am'izay fomba fitokana zay zahay fa dia ny président maty mbola velona dia asambatra izy ankasitra aminay indrindrandrindra amin'izay zavatra vitany. Ny faranana tamin'ny afomanga teny amin'ny bord de la mer ny fankalazana ny Djibril Ahmad 13 fahombiazana tanteraka no azo ny mpikarakara. Ny Djibril Ahmad izay notanterahana teto an-tampon-tanàna ny Mahajanga nanomboka ny 20 hatramin'ny 17 ny volana Jolay.